atavezana be loatra na obésité. Ny sakafo hoanitsika dia mitondra nutriments énergétiques, mahatonga famokarana hery amin'ny alalan'ny calories, dia ny lipide, ny protéide, ny glucide sy hafa. Antsoina hoe dépense énergétique totale na fampiasana hery ny fitambaran'ny métabolisme de base na fototra, ampahany 520 ka hatramin'ny 520 isanjaton'ny dépense énergétique totale. Hery lanin'ny olona anankiray na adiny 7 anaty neutralité thermique, izany hoe toerana sady tsy mafana no tsy mangatsiaka. Ny métabolisme de base dia miova araka ny toe-batana. Faharoa dia ny effet thermique des aliments, ampahany 10 isanjaton'ny dépense énergétique totale ary vokatry ny famokarana hafanana mandritry ny sakafo. Ary farany dia ny activité physique, ampahany 520 ka hatramin'ny 530 isanjaton'ny dépense énergétique totale, dia tsy inona fa ny fampiasam-batana izay miova araka ny fomba fiaina. Ny obésité na ny surpoids dia fiangonan'ny tavy na graisse corporelle tsy ara-dalàna sy mihoatra ka miteraka olana ara-pahasalamana. Afa-tsy ny mpanao fanatanjahantena izay tsy ny tavy mahalehibe azy fa ozatra. Misy ny obésité raha mihoatra ny dépense énergétique totale ny fahazoana calories. Ny obésité dia mahatonga sy vokatry ny inflammation na famokaran'ny vatana singa manafika, antsoina hoe médiateur de l'inflammation, izay manomboka amin'ny intestin grêle dia ireo tsinay kely rehefa sesefana sakafo matavy be ka mahatonga ny antsoina hoe flore intestinale obésogène. Anisan'ny tranga teraka izany dia ny fiainan'ny bifidobactéries, karazana microbe anaty tsinay be mahatonga inflammation sy endotoxémie, izany hoe famokarana poizina lasa anaty rà. Misintona hery kokoa noho ny tsinay normal ilay tsinain'ilay olona ka arahana fermentation izay karazana famokarana hery avy amin'ny glucide. Manohitra ny fiasan'ny leptine ny vatana. Leptine dia karazana adipokine singa mampirisika ny vatana hampiasa hery sy manakana antsika hirangorango hihinan-kanina be. Ny obésité dia rehefisina amin'ny alalan'ny IMC na indice de masse corporelle izay azo avy amin'ny fikajiana ny lanja amin'ny kilao zaraina amin'ny refiny verin-droa amin'ny metatra tora-droa ka lazaina hoe normal raha manome 18,5 ka hatramin'ny 24,9. Surpoids na seuil de surcharge pondérale raha manome 25 ka hatramin'ny 29,9. Obèse raha mihoatra ny 30, ka obésité modérée raha latsaky ny 35, sévère raha tena ny 35 sy 39,9 ary massive na morbide raha mahery ny 40. Misy koa nefa mifandrefesana hafa toa ny tour de taille na refi-kibo izay lazaina ho normal raha latsaky ny 100 cm amin'ny lehilahy ary latsaky 90 cm amin'ny vehivavy. Afaka manampy azy ny tour de hanche na refim-balahana ka lazaina normal ny tour de taille zaraina amin'ny tour de hanche raha latsaky ny 1 amin'ny lehilahy ary latsaky ny 2,20 amin'ny vehivavy. Misy koa ny tour du cou na refi-tenda sy ny sisa sy ny sisa. Misy karazany efatra ny obésité. Type 1 raha miparitaka ny tavy. Type 2 ny antsoina hoe obésité androïde na toban-dahy, hita matetika amin'ny lehilahy sy ny vavy antitra. Miangona amin'ny tratra sy ny kibo ny tavy. Ny obésité androïde dia miteraka olana amin'ny fo sy lalan-drà ary mampikorotana métabolisme. Atendran-kanina no tena antony ka andairany régime izy. Manaraka izany ny type 3 na viscéral, izany hoe mahazo ny taova satria miangona ao amin'ny kibo ny tavy. Ny type 4 kosa dia antsoina hoe obésité génoïde na tombam-bavy ka miangona amin'ny valahana sy ny fe, mahatonga azy antsoina hoe localisation glutéofémorale ny tavy. Izy io indray dia miteraka olana amin'ny lalan-drà ary tsy andairany régime.
inona avy ireo antony mahatonga ny obésité? Misy aloha ny manaranaka, mety ho vokatry ny fahanterana ihany koa satria amin'ny antitra dia tsy miova ny fihinan-kanina nefa miaina ny dépense énergétique totale. Mety ho vokatry ny manodidina ihany koa ka isan'izany ny fiaviana, ny fomba fiaina, izany hoe rythme fisakafoanana mikorotana toy ny fihinanana sakafo chimique be énergie sy menaka ary ny tsy famokarana hafanana ao aorianan'ny sakafo. Ao koa ny tsy fampiasam-batana, ny farim-piainana ary ny fiasana saina mahatonga ilay olona hisakafo be. Ny obésité koa dia mety ho vokatry ny fikorotana métabolisme mandritra ny vohoka, ny ménopause sy ny sisa sy ny sisa. Ankoatra voalaza rehetra izany, dia misy koa ny obésité ateraky ny karazana fanafody sy ny fanabeazanaizana, ny fijanonana sigara ary ny vokatry ny aretina izay antsoina hoe obésité secondaire. Inona avy ary mety vokatry ny obésité? Misy aloha ny antsoina hoe syndrome métabolique na syndrome X, ka miteraka diabeta mamy type 2 na fiangonan'ny siramamy anaty rà vokatry ny tsy fandairana insuline izay hormone mpitatitra azy. Olana lipoprotéine anaty rà na fitombon'ny cholestérol ratsy anaty rà sy ny triglycéride. Hypofibrinolyse izay fahasahiranana mamotika fiangonan-drà ka mahatonga ny lalan-drà mora tsentsina. Hypertension artérielle na tosidrà ambony sy ny sisa sy ny sisa. Anivon'ny fosiny lalan-drà dia mety ahitana insuffisance cardiaque, hypertrophique na tsy fahavitahan'ny fo ny asany, arahana fivitosany, infarctus du myocarde na fahalovana mahazo ny hozatry ny fo. Tosidrà ambony, accident vasculaire cérébral na fahatapahan'ny lalan-drà amin'ny loha. Artéropathie oblitérante des membres inférieurs na fahatsentsenan'ny lalan-drà mamatsy ny tongotra sy ny sisa sy ny sisa. Anivon'ny taovam-pisefona dia mety ahazo ilay olona ny syndrome d'hypoventilation alvéolaire na tsy fahampiany oxygène avy amin'ny lalan-drivotra miampy fiangonana gaz carbonique. Syndrome d'apnée du sommeil mahatonga fikorotana ny fomba fatoriana izay miantraika amin'ny vatana, ary ny syndrome de Pickwick izay fitambaran'ny syndrome d'hypoventilation alvéolaire sy ny syndrome d'apnée du sommeil. Eny amin'ny vanon-taolana dia mety ahitana arthrose na fitsoan'ny vanon-taolana, amin'ny lohalika na gonarthrose, amin'ny valahana na coxarthrose. Lombocytalgie na olan'ny azon-damosina ambany miteraka fanantenana mamaly amin'ny tongotra. Nefa ny olana dia vao miahy izany mahatonga ilay olona tsy dia hihetsika. Ny homamiadana kosa dia mety hisy ny homamiadan'ny prostaty raha lehilahy, ary homamiadan'ny taovam-panenahany vehivavy ka mahazo ny foniny tranon-jaza anatiny, ny ovaire na ny nono. Misy koa ny mamady amin'ny lalan-kanina ka mety ahazo ny tsinay sy ny lavabody ary ny afero. Anivon'ny lalan-kanina, ny obésité dia mety hiteraka lithiase vésiculaire na fahatsentsenana vato amin'ny lalan'ny sarakaty, na ny stéatose hépatique izay fiangonana tavy amin'ny ady. Ary farany, ny amin'ny obésité, ny fahafatesana dia mora tonga kokoa. Mino izay fa nanampy anao azo ny hatavezana be loatra na obésité ty horonan-tsary ty. Raha misy fanamarihana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonona izay ifampidinika, ka entaniny ianao hitsidika ny page Facebook ny Centre de Santé Mahefa Nosy Zato Est ary andefa message privé aminay raha ilain'izany. Mankasitraka indrindra tompoko.